Miaramila na ny avy amin'ny fanjakana foibe na isika avy aty amin'ny faritra rehetra nandray anjara amin'ny AZF androany ity. Ho antsika olobe an-tanà ohatran'ny mahita olobe aho manatrika ato, tompokolahy sy tompokovavy. Voalohan-teny dia ny fisaorana amin'ny fiarahabana tratry ny tsingerenan'ny taona. Izay nanaovan'i Datokoatry hira teo sy fiarahabana anay. Et cadeau et sisa. Fa izao, anniversaire ko tamin'ny lahady e! Ny an'ny maire fa tamin'ny latsinainy, androany an'ny chef de région. Ka misaotra anao Andriamatoa Lehiben'ny Faritra. Tsy nanao tompon-trano ny olo anay. Miarahaba anao zahay afaka zahay sy maire mifampirevegna ny mpiasam-panjakana ty. Asisika taka tompoko! Sady an-tanàna ao zahay io. Miandry zahay Andriamatoa Lehiben'ny Faritra. Hanasa kibo manomboka amin'izao eh! Ah, miarahaba antsika rehetra rehetra tratry ny andro fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny AZF aty amin'ny faritra Fitovinany eto Manakara. Hafa avao izy Manakara. Ah, tsy ho lava resaka aho an. Fa teny fohifohy ny ataoko mikasika ny AZF io an. Ny AZF araka ny kabary efa nataony Andriamatoa, miala tsiny anao nanao surnom John Love. Natao hifankafantarantsika mpiasam-panjakana izy io, natao hampisy ny firaisankina, hampitombo ny fihavanana amintsika mpiasam-bahoaka. Resy lahatra ny tenako fa amin'izao vanim-potoana fanavaozana an'i Madagasikara izao, ny lalao nasionalin'ny AZF dia sehatra afaka manabe antsika tsirairay avy amin'ny fahitsiana, na ihany koa ny fifehezan-tena faharoa, ny fifanajana fahatelo, ny fandraisana andraikitra fahaefatra ary ny fahadimy farany dia ny fanetren-tena, satria ao anatin'ny fanatanjahantena ao no ahitantsika ny zavatra rehetra, ao no ahitana ny toe-tsaintsika. Manaiky resy ve sa tsy manaiky? Tsy mahataty resy ve sa tsy sa mahataty? Mahalefitra namana ve sa tsy mahalefitra? Manaraka fitsipika ve sa mandingana? Mahitsy ve sa miolakolaka? Izay no hitantsika ao anatin'io fanatanjahantena io. Dia izao ny zavatra mba tiako tenenina mikasika ny AZF. Za vao nanomboka tany amin'ny nisian'i Azoeni tany manko nanombohan'izy io raha tsy diso aho an, ny fitadidiako. Tsy tapaka mandray anjara amin'io ny tenako ary fantatro antsipiriany ny fiainan'i AZF amin'izao io satria mandray anjara foana amin'ny anaran'ny Minisiteran'ny Défense Nationale na ny Minisiteran'ny Forces Armées arakaraky ny anarany eo an, mandray anjara amin'io AZF io foana Azoni tamin'izany fotoana izany. Dia voaresaka teo ny fanarahana fitsipika. Izy ity an natao an ho ambohi-pihaonantsika mpiasam-panjakana izay manao fanatanjahantena. Satria tsika tsy mba manana sehatra mba afahantsika mifanerasera amin'ny resaka fanatanjahantena fa dia ao amin'ny birao foana. Dia izao no mba angatahako an, ho anareo an, mpandrindra ao amin'ny AZF. Efa niteny ihany ianao teo an, Andriamatoa Filoha, izay araraotiko eto moa ny fiarahabana anao an, raha mbola lany indray ianao an, hitantana ny AZF. Mba. Atao ohatra ho an'ny rehetra rehetra ny AZF. Amin'ny maha mpiasam-panjakana antsika, satria tsika anie no inona moa izany, mitondra avo ty firenena malagasy ty, dia manaraka lalàna antsika. Ny zavatra niainako no resahako eto tamin'ity AJF ty. Ny zavatra hitako dia maro mercenaires any anatin'ireny ministera ireny. Zay dia teneniko eto zay. Miala tsiny amin'ny mercenaires, tsy hoe zahay manavaka anareo a! Misy ao, fantatro zany. Ary zahay io a, matetika mifankahalala. Ao amin'ny sehatra baolina kitra sy basikety zao no niainako tanatin'ny fanatanjahantena dia matetika fantatro daholo ireny mercenaires ireny. Ianona mercenaire, ianona mercenaire. Niaina koa zany Andriamatoa John Love an. Dia lasa tsisy mamy ny mamy mpiasam-panjakana. Ity natao ambohim-pihaonan'ny mpiasam-panjakana izy ity an. Ka na dia tsy mahay midaka baolina ary le olona, na tsy mahay manipy baolina amin'ny basket nay, Indray anaovako antso avo eto ohatra izany ACV izany tao Antananarivo nalaza, Association des clubs de vétérans ny amin'ny foot. Dia mivonono na olona anankiray na olona anankiroa ao amin'ny ligue de football eo Antananarivo no nahapotika an'izany ACV izany. Avereno ny ACV dia any indray tsika mpanao baolina taloha mifanitsaka. Fa tsy aty amin'ny AGF. Ohatra izany teneniko izany. Ohatra izany teneniko izany an, vaovao ny sehatra iraisam-panjakana. Eny fa na dia tsy mahay midaka baolina sy manipy baolina ary an, dia aleo izy mba hilalao. Tompoko aminao izay Andriamatoa Filoha, satria niainako izany an, tanatin'ny isan-taona isan-taona. Mampimenomenona anay izy io an, mahita foana zay mercenaires mifandona aminy any ka miady ny mpilalao eny andeha any ambony kianja satria mifankahalala hoe ty tsy izy ty, ty mercenaire ty. Tamin'ny AZOEMI an dia savaina zahay rehefa hiakatra kianja, carte professionnelle ho an'izay manana carte professionnelle, ankoatran'izay dia mbola mampiseho avis de crédit Dia avoakan'ny finance iny mba lalàna mampiasam-panjakana tokoa iny. Mba avereno indray ary izay zavatra nataon'ny FMI izay. Tamin'ny 2023, tany Toamasina tsika raha tsy diso aho. Tsy izay? Dia namorona anareo any izay atao hoe tournoi boss izay ho an'ny baolina kitra. Dia le tournoi boss natokana ho ana directeur any amin'ny ministera, ny aty amin'ny miaramila moa izany izy colonel miakatra no manao an'le tournoi boss. Gaga zay rehefa tonga teo ambony kianja tany amin'ny sehatra final famaranana, jerenay misy Misy tsy boss mba tsy tenenako zavatra maro. Dia mba avereno aho zay fitsipika zay a, mba hahakana tsirony amin'ity AGF ty. Fa lasa mercenariat ny ankamaroany. Zay angamba ny anaovako an'iny fa ajanoko eto ny resaka mikasika ny fitsipika ny AGF. Ny mikasika ny fangatahanao teo hoe mangataka vola manokana, mbola ho jerena mikasika an'izany maheno eto Andriamatoa Praiminisitra sy ny Minisitry ny Toekarena sy ny Fitantanam-bola fa ny azoko tenenina aloha tsy mahatratra amin'ny taona ity intsony fa efa vita ny LFR. Ho hita eo indray ny LFI. Izay ny iray. Ny faharoa, ny ordre du route. Mpiasam-panjakana ireo. Ity zavatra ity dia anatin'ny ataontsika hoe iraka, ordre de mission azo omena izy. Anjaran'ny minisitra tsirairay izany. Vaovao tsara. Averiko indray ary an. Ordre, mission izy ity hoa an. Dia afaka manome ordre de mission. Averiko indray, ordre de mission ny ministera tsirairay. Ka miankina amin'ny minisitra ny tokony hanome izany ordre de route izany, ny OR. Io manko an, misy sehatra ohatran'izao no ahitana azy hoe tian'le fanatanjahantena koa le ministra izay mitondra anareo ao an, sy zahay an, sy ny primature. Fa afaka manome izay tokony homena an'ilay mpiasam-panjakana satria mbola apetrako an, iraka ty ao anatin'izay atao hoe iraka io zavatra ataonareo io. Dia mitomboka amin'ny minisitra tsirairay an. Mitodika amin'izay moa satria zahay an, isaky ny mandeha, tsy manomboka ny Andriamatoa MFA fa izy aloha mbola tsy minisitra tamin'izany, ary tsy fanomezan-tsiny, tsy sanatria hoy izy ny teny vazaha hoe cracher sur la tombe de quelqu'un, miala tsiny, hoe mandrora amin'ny fasan'olona, Efa lasa le olona tsy eo aminay intsony fa izahay rehefa mandeha dia mitsipaipaika. Aiza moa ny MFA amin'izao? Mitsangana minisitra natoako reo izy Andriamatoa Filoha, marina zay a! Mety tsy tonga any aminareo ny anatoany a! Dia zao a! Zao a, isaorana Andriamatoa Minisitra fa ny talohany aloha. Dia mitsipaipaika zahay rehefa handeha. Ohatrinona ny dépense? Ohatrinona ny hofan'ny fiara? Dia mitsipaipaika zahay an rehefa handeha fa isaorana anao an mahatsapa an'izay an mavesatra amin'ny miaramilantsika rehefa handeha hanao an'izay AZF izay. Ny mahagaga anefa tamin'izany an dia lasa nahay enfonce zany foana io AZF. Marina izay sa tsy marina? Ohatran'ny tsy mitehaka ny sasany. Tsy baolina fotsiny an! Fa ny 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 medaille no teneniko a! Ny totalin'ny medaille lasanay foana io a! Alain'ny primature hoy izy amin'io. Rehefa avy eo izahay, rehefa avy eo moa tsika araka ny fandaharam-potoana misy an'ilay zumba, tolakandro izahay handray handray anjara amin'ilay match de gala kely hihaonan'ny governemanta sy ny tsy haiko izay sélection. Aoka mba tsy ho mercenaire ilay manao aminay rehefa avy eo an! Dia. Aza ihomehezana moa e. Aza ihomehezana rehefa manao eo zahay.